misy amsikana farady fahita hoky ny bonibony kodra manantona hopitaly akaiky anao no vo sisa lamalama valio ny manao dokotera telo dia nisy ny fivorina natao tao amin'ny trano fivorin'ny faritra Anosy moa zany. Ny antony fivorina izay dia ny ametrahana paikady zany hoenty miady amin'ny epidémie de rougeole na ny valaveren'ny akitrotro izay mahazovana tokoa amin'izao fotoana izao. Ka ny ametraka ny comité de lutte contre l'épidémie de rougeole zany no antony vilina tao. Ka ny zavatra tapaka moa zany dia ny fametrahana ny commission anankitelo eo ambon'izay comité zay dia ny commission de communication satria everina fa zava-dehibe ny fanentanana maro samihafa tokony ho atao mba aprisika amin'ny olona zany amonjy toeram-pitsaboana raha ohatra ka misy ndranganaretiny zany. Eo ihany koa ny commission logistique izay iandraikitra indray zany ny fitaovana satria maro ny fitaovana mety ilaina amin'izany ady atao zany ka io commission logistique io zany no andrafitra ny listre ny fitaovana ilaina rehetra hoenty miady amin'izany sy anao anso avy ihany koa zany amin'izay mety malala-tanana zany ny amin'ny azahoana zay fitaovana izay satria zavatra misy dia izao amin'ny faritra zay ahitana ny kitrotro eto Fort-dauphin koa dia misy ihany koa ny antony hafa manome vana rehetrarehetraan'izay ao ohatra ny resaka sakafo ao ny mety ny problème na fahadiovana ka zany no ilana n'ireo fitaovana nambara teo reo. Ary farany moa zany dia misy ny commission de surveillance zay ahitana indrindra ny chef hôpitaly satria zareo zany no mahita zavatra mitranga eo amin'ny fiarahamoniny ka zay commission de surveillance zay zany ny mampiakatra ny vaovao avy any anivon'ny fokotany tsirairay avy any dia mankaty amin'ny DRSP zany. Zay zany ny zavatra natao androany. Ary zavatra mahafaly moa zany ankoatra ny fandraisana ny arrêté na fametrahana ny comité zay dia androany dia isady zany ny famoahana ny plan de communication ataon'io commission de communication zay tafajoro io zany. Ny aretina kitrotro dia aretina azo saboina tsara raha ohatra ka ara-potoana ny fandraisana-tanana ny marary. Fa ny problème eto amintsika zany dia efa tena efa marary efa reraka be le olona zay vao makany amin'ny toeram-pitsaboana. Ka eto zany dia manentana ny olona rehetra satria fa nisy ihany ny fanazavana mikasika ny manahoana moa ny symptôme amin'izany aretina kitrotro zany raha vao misy zany symptôme na sotraretina makasika ny kitrotro io zany hita ohatra hoe tazo ohatra na misy fièvre dia avy hatrany dia tokony hamonjy toeram-pitsaboana avy hatrany zany ny marary fa tsy andro hoe fa reraka be vao manatony toeram-pitsaboana. Dia manaraka an'izay koa zany dia manentana ihany koa ny olona mba hanao vaksiny satria ny vaksiny ihany zany no fomba mahomby indrindra hoentina miady amin'ity aretina kitrotro ity. Hihinana voankazo malio vao masaky soa miloko mavo. Pepenao misandro morovogny vava ny famokoaky na mihasy. Andrekisiko, andrekisinao, andrekisikan'aby gn'ady amin'ny bonibony.